Miarahaba antsika mpiray tanindrazana. Araka ny publication nataoko dia hoe tapitra ny fotoana nahanginana noho iny voina nahazo tamin'ny cyclone iny. Hiverina amin'izay isika ary amin'ny fampahafantarana antsika Malagasy ny zava-misy eo amin'ny sehatry ny politika miseho ankehitriny ao. Ny voalohany indrindra amin'izany dia ireny resaka perquisition sy ny fikatsahana hisambotra miaramila sy zandary manamboninahitra izay lazaina fa hoe miketrika fanonganam-panjakana. Miketrika mafy Ramatoa Minisitra Bulldozer amin'izao fotoana izao miaraka amin'ny Ingahy Mickaël sy sy Kofali Daya ilay metisy karana miaraka amin'izy ireo an, miezaka mafy ma- misambotra, mampiasa ny fahefana kely ananany angadiana ny lavaka ilevenany. Inona no tiako tenenina aminareo amin'izany? Hisambotra manamboninahitra maro satria hoe manongam-panjakana. Ny gendarmerie no tena iantefan'izany ary efa efa fantatray hoe iza avy ireo olona ketrehan'izy ireo. Tiako homarihana aminareo, Colonel Patrick amin'izao fotoana izao dia karohana. Tsy marina mihitsy ny tenin'ingahy Mickaël hoe iza no namoaka fampisamborana, karohana mafy satria manana dossier be dia be iny colonel iny ary efa ezahan'ireo ireo mpikarama anatin'ny fanjakana amin'izao fotoana izao, misy moa razoky influenceur izay aty dia tena Lasa milelaka e, mba mitady lalana ao amin'io fitondrana io zany dia manenjika mafy an'i Colonel Patrick mihitsy. Fa bon, efa ma- izy moa raha vao mampalahelo iny an, tsy asiantsika resaka ny momba azy, fa dia izay ny zava-misy an, fitadiavana an'i Colonel Patrick ny antony nanaovana perquisition amin'ny tranon'i Général Rakotoarijaona. Tsisy fitaovam-piadiana tedavina izany tany fa fikarohana hoe naheno feony ireo sampam-pitsikilovana malagasy hoe any amin'ny Général Rakotoarijaona no misy an'i Colonel Patrick dia natao ny fisavana tany amin'ny telo maraina. Dia ity ny fanamarihana voalohany tiako omena anareo, marihana fa Reo miaramila be rozy nandeha tany, ny ankabeazan'izy ireo dia milisy. Averiko tsara, milisy ana minisitra iray izay efa fantatrareo. Nampanaovina akanjo miaramila fa nisy miaramila vitsivitsy tena miaramila niaraka taminy tao. Izany hoe efa manangana milisy izany izao ny minisitra. Mitovy amin'ny tamin'ny andron-dRavatomanga ihany ity, manangana milisy rehefa tsy mety manatanteraka baiko intsony ny gendarmerie, rehefa tsy manatanteraka intsony ny polisy dia milisy amin'izay no nalefa hanao perquisition amin'ny telo maraina satria tsy araky ny lalàna mihitsy izany perquisition izany an, alohan'ny tsy azo atao mihitsy alohan'ny amin'ny dimy maraina ary tsy maintsy misy taratasy voasonia an'ny mpampanoa lalàna vao afaka atao izany. Fa amin'izao fotoana izao moa araka ilay teniko foana hoe fitondrana jiolahimboto jiolahim-bavy dia manao izay tiany atao izy. Izany indrindra no mahatonga miteny aminareo hoe efa may volo-tratra ireo amin'izao fotoana izao, aretina antontonan'ny tafika ka izay no mahatonga miantso an'ny tafika hoe efa be dia be ny fambara miseho amin'izao fotoana izao. Efa be dia be ary isan'ny zavatra niadivana tamin'ny andro taloha fampidirana mersenera tao Madagasikara tamin'ny andron'i Ravalomanana nisy an'ilay mersenera sud africain nampirohotra anareo naharomotra anareo amin'izao tamin'ny A Rajoelina moa dia efa hitantsika tsara ireny mersenera vazaha sy ny karazany ireny fa amin'izao fotoana izao dia mersenera russe Efa zato mahery izy izany izao satria efa nisy farany tonga teo izay tena fan tsy firy tsy fanomezana lanja anareo tafika malagasy intsony henoko ary maro dia maro ny antso tonga aty amiko aty ny fimenomenomana sy ny fieritreretanareo fa leo ianareo dia tonga ny fotoana ary ataovy izay tokony ataonareo averiko ataovy izay tokony ataonareo. Satria tsy hale tsy tsy haharesy anareo mihitsy ireo raha ny tena marina. Raha nareo gendarmerie tsy haharesy anareo mihitsy ireo. Tsy haharesy anareo. Ireo lehibe anareo mbola milelaka sy mamadika anareo noho ny amin'ny ny amin'ny fanomezana azy galona sy ny karazany, anjaranareo, anjaranareo ny manenjika an'ireny satria mpamadika ny tanindrazana ireny ary indrindra indrindra mpivarotra ny tanindrazana amin'ny alalan'ny fitiavan-tena. Ka dia anjaranareo koa ny mahalala an'izany. Dia ny zavatra iray faharoa, nisy fotoana aho tamin'ny herinandro niteny hoe hisy ny hetsika. izay ho karakarain'ny Madagasikara ny Malagasy eo amin'ny treize mai ny andron'ny 16 février. Dia tsoriko aminareo, nihemotra kely aho satria nahazo tatitra tamin'izay, ary nisy ifandraisany amin'ilay noteneniko teo, nahazo tatitra hoe mitandrema fa efa mieritreritra ireo milisy ny minisitra hitifitra satria ny gendarmerie efa vonona hiaro ny vahoaka. Ary ny gendarmerie, ny responsable tao no niteny hoe mitandrema aloha satria aleo fantarinay hoe iza avy ireo éléments ho alefan-dry zareo ao, ho cibler-nay, zay vao afaka manao nareo. Dia zay moa mazava ho azy za efa niteny taminareo hoe tsy mankasitraka raha latsaka izany aho ho an'ny vahoaka. Sanatria tompoko. Sanatria, tsy atao sorona intsony ny Malagasy ka dia nangina aloha ary nesoriko mihitsy le le publication nesoriko satria mba tsy hahatafiditra antsika ao anatin'ny fandrika. Maro dia maro nareo nefa vonona, maro, ary miandry efa ahoana ny tohiny. Fa zao ary, nisy koa ny fifampidinihana tamin'ireo mpianatra, tamin'ny syndicat, ny ministera tsirairay avy, izy ireo dia mbola maniry ny hidina. Maniry ny hidina eo an-dalambe rahampitso enina febroary. Dia tsotra be izany ilay izy hoe manome azy ireo aho tso-drano aho hoe ataovy ny fihetsiketsehanareo satria ianareo no marary amin'izao dia ataovy. Izahay ato amin'ny Madagasikara Malagasy dia ny andraikitray dia hanentana ny olona mpanaraka anay hiaraka aminareo ao. Hiaraka hitolona aminareo ao fotoana amin'izay izao fijoroana, miantso manokana ny syndicat Paramed, ny ao amin'ny ministeran'ny santé, izay tena efa leo, leo amin'ny fanjakazakany ny renin-janak'ilay minisitra, io minisitra io mantsy tiako fantatrareo fa renin-janaky ny ray amin'ireo mpitondra fanjakana ao ambony indrindra ao ireo, renin-janany io, ary amin'izao fotoana izao dia tena misy mihitsy ny tena hoe nepotisme ao satria ze olona manodidina azy sy ny fianakaviany sy ny inona no manana andraikitra ao dia efa fanilihana tanteraka mihitsy ny olona hafa foko, za tsy mpampiady foko fa zavatra ampiasain zareo amizao ny fampiadiana foko ka ze olona iray foko aminy ihany no miara mitantana ao amin'ny ministeran'ny fahasalamana ka dia mba hanehoanareo ny tsy fankatoavanareo an'izany midina raha misy ny hetsika atao rahampitso midina nareo eo amin'ny treize mai Zay ho anareo amin'ny environnement koa, betsaka ianareo no efa nitaraina tamiko ny amin'ny resaka nepotisme koa ataon'ny ministra sy ny karazany ao sy ny forongony. Fantatra, fantatra izany fa zava-dehibe io resaka environnement iny amin'ny fanondranana, ny amin'ny resaka mafia retraretra. Tonga ny fotoana ary, mandeha any nareo mirohotra eo amin'ny treize mai raha misy tokoa izany hetsika izany rahampitso. Ianareo amin'ny fampianarana, ianareo koa dia tena isan'ny mimenomenona amin'izao fotoana izao satria betsaka ny fampanantenana natao fa tapi-maso fotsiny ihany fa ireo ireo olona izay solontenanareo vitsivitsy no nivarotra ny tolona anareo amin'izao fotoana izao ka dia mba ho marik'izany fahatezerana izany koa dia miantso anareo aho mandeha any nareo mirohotra eo amin'ny treize mai raha raikitra aza izany fihetsiketsehana izany. Dia hitodika manokana amin'izay ary aho ho antsika mpikambana ato Madagasikara Malagasy henoko ny antsonareo, fotoana hozinareo ary maika nareo. Dia izao, tonga ny fotoana ary fa na rapitso na rafakapitso na inona andro hisian'ny hetsi fihetsehana Anoherana an'io fitondrana io aho dia manasa anareo ary aho mandehana midina. Maninona aho mahasahy miteny an'izany aminareo? Efa noteneniko fa ny gendarmerie, ny tafika dia efa miandry anareo vahoaka. Tsy hisy tafika sy gendarmerie hitifitra anareo izany intsony eo, tsy hisy izany. Ary na ny milisin'ilay minisitra izay efa fanta-daza ara moa dia efa fanta efa ciblé daholo. Ka raha miketriketriky ny hanao fo hidikiditra hitifitra sy handatsa-drà eo aho dia ho sahirana eo izy. Ho sahirana eo izy. Ianareo vahoaka koa etsy andanin'izany dia mila mailo fa ity resaka ity efa tsy resaka tsotra intsony fa efa ady efa manomboka ny ady amin'ireo mafia ireo sy ny forongony. Mila esorina amin'izay ireo. Tsisy intsony tokony hijanonan'ireo eo fa efa. Tsy mila prouver-na intsony izany ankehitriny, efa fanta- fanta-poko, fanta-pirenena. Ireny ny antony niantsoana an-dRaingahy Siteny nankaty à France, ny fikapohana ny fikampohana azy satria voakapoka izy taty, nazava tsara mihitsy ny tenin'ny frantsay tamin'ingahy Siteny, aiza ny lalana alehanareo, satria hita mihitsy, fantatry ny frantsay anie izany e! Tsy hoe miaro ny frantsay akory fa fantany tsara mihitsy fa mirona mankany amin'ny fanjakana tena hoe fanjakana jilamboto ara-bakiteny ary ny frantsay mahalala an'izao zavatra rehetra rehetra misy ao Madagasikara izao ary handray fanapahan-kevitra izy fa fa iny moa nahodin'ingahy Siteny fotsiny ilay izy hoe niady niady hevitra momba ny amin'ny ny téléphérique tsy marina izany fa tena nahazo kapoka nandrivorivo izy taty ary Efa fambara izany rehetra rehetra izany. Efa fambara daholo io rehetra rehetra io hoe communauté internationale efa manomboka mandefa antso ho an'ireo ressortissants izany ho mailo, ho mailo satria hisy zavatra hiseho ao Madagasikara ary tsy ho tana intsony io. Ireny vava be nataon'i Mickaël ireny hoe ny tafika tsy tokony hiteny izao sy izao an. Izy anie, ianao anie tsy lehiben'ny tafika akory e, ianao tsy voafidim-bahoaka, ary ianao tsy légitime sady tsy légal ka tsy afaka hitisora-tena hoe ianao no lehibe ny foloalindahy. Mazava tsara izay Andriamatoa Mickaël. Dikan'izay a, faniratsirana ny tafika ireny filazanao hoe tokony tsy hiteny, tokony hangina. Fa ho hitanao eo ny vokany fa tsisy afaka hiala maina izany intsony eo. Efa teneniko aminareo fa ciblé amin'izao daholo izao n'iza n'iza mpananodim-bola tao amin'io firenena io, n'iza n'iza mafia rehetra rehetra ao tsisy ho tafavoaka velona ao. Za no miteny anareo an'izany. Tsy misy ho tafavoaka velona ao. Tsy afaka hitsoaka aty. Hitsoaka aty haninona moa? Ho sahirana aty. Fa dia izay. Inona ny zavatra miseho? Naninona no niseho tampoka Ingahy Rajoelina? Ny zavatra misy dia izao. Nivadika tamin'Ingahy Rajoelina Ingahy Mickaël ny amin'ny resaka volamena. Satria amin'izao fotoana izao misy karana avy amin'ny foko Koja, Mozambikana, manohana an'Ingahy Mickaël ary mitady lalana hafa ho amin'ny fanondranana volamena tsy voatery any Dubaï intsony. Fa any amin'ny toerana arabo hafa any. Karana hoa, marihako tsara izay. Io karana io izany amin'izao fotoana izao no mamporisika an'ingahy Mickaël, ary indrindra indrindra hanohana azy raha hilatsaka izy, satria efa manana faniriana hilatsaka ho fidiana ho filoham-pirenena izy. Dia amin'izao fotoana izao, mahatsapa an'izany ingahy Rajoelina, izay Sri Lankais mpivady anankiroa ihany koa no tena miaraka aminy, miaraka misy société izay any Dubaï mpandray ny volamena. Efa manomboka fantany fa ho ratsy ny fandehan'ny tantara ka dia efa manomana izay ilay teneniko anareo, efa manomana ny fiverenany izy araka ireny ilay fisehoana nataony niaraka tamin'ny mpanjakan'ny Eswatini ireny. Efa betsaka ny pression ary efa mazava izany fa hiverina izy. Dia mafy ny ady ao an-tanàna ao satria isika vahoaka ihany no hiaritra an'izany rehetra rehetra izany. Izay no mahatonga hoe amin'izao fotoana izao koa efa manomboka amin'izay izany izao an, hoe mivadika koa na ry ministra bulldozer ary handeha hanenjika, handeha hanenjika amin'izay koa an'ireo orange rehetra rehetra, manomboka any amin-dry Gist izany, manomboka any amin'ireo ministra vitsivitsy, ministra taloha sy ny karazany an, satria efa vaky ny ady. Inona ny antsika vahoaka amin'izay? Isika moa dia tsy miraharaha an'izay adin-dry zareo any fa ny fantatr'tsika mba tsy hahatongavan'izany rehetra rehetra izany no iantsoako anareo hoe raha misy ny hetsika atao na iza mikarakara azy ka hanongana an'ity fitondrana ity, midinonareo an-tsehatra fa manana andraikitra sy adidy ianareo ny amin'izany. Miantso anareo gendarmerie aho. Efa betsaka ny fifampiresahana, fantatro tsara mihitsy aho fa efa na io fanjakana io ara mahatsapa ny fa hoe leo ianareo ary isan'ny matahotra, matahotra satria ianareo gendarmerie matanjaka lavitra noho ireo dia miantso anareo ary aho, jerevo amin'izay ny zava-misy. Efa nareo moa niteny hoe miandry taopy, efa hoy za hoe efa tonga ny taopy e, efa tonga ny taopy métier amizay an, aza avela ho rendrika aza iandrasana ela intsony io zavatra io fa tsy tokony, tsy tokony araka ny efa resaka nalefa moa tsy tokony handingana ny mi mars intsony io fitondrana io raha ny tokony ho izy, ka de zay no hafatra teneniko aminareo vahoaka fa efa tsy misy intsony ny trève politique ankehitriny an. Fa mijoro amin'izay tsika, hiady isika. Dia hitodika kely farany aho ho an'ireo ho anareo namako miteny hoe mba valio ihany ireo mpanenjika sy compte fake manenjika anao. Dia namaly anareo moa aho hoe misy tombony ho anah anie ireny zavatra ireny e. Inona ny tombony ho anah amin'ireny ary tiako ho fantatra ry zareo compte fakes ireo olona tena hoe manao fisainam-boalavo tsisy atao afa-tsy ny mikikikitra kely izay zavatra ataon'ny olona. Izao ilay izy. Ny algorithme ny Facebook tompoko a, rehefa misy publication na video atao dia ze olona rehefa betsaka ny olona manao commentaire dia aparitany ny video. Io na olona manohitra na mpiteny ratsy na olona maningavinga na olona manatsara, tsy mahalala an'izany ny algorithme ny Facebook fa ny fantany hoe be dia be ny olona mametraka commentaire dia aparitaka ilay video. Isan'ny mandray anjara feno izany izy ireny amin'izao fotoana izao any amin'ny fanaparitahana ny video ataoko. Izay no mahatonga ahy tsy mamaly azy ireny, izay no mahatonga anà tsy manome lanja azy ireny fa avelako izy hanao izay ataony eo satria ny zavatra lazainy anie dia efa hitanareo ihany e. Anankiroa ny zavatra tena lazaina, lazaina fa olon-dRajojo, olon-dRajoelina hono aho, inona moa no mbola antony hamaliako an'izany, efa nanome fanazavana aho. Lazaina koa fa hoe nahodina milliard tao amin'ny mama, zay ihany ny argument ahodikodina eo. Ny mampalahelo ahy fotsiny, ary ity eto aho niteny azy, misy fianakaviako, anakaviako akaiky no nivoy an'io resaka hoe nanodina milliard tao amin'ny mama. Dia izy no mivoy an'io dia izy indray aloha dia tena hitako hoe fankahalana no nataony an'izany ka dia izao no teneniko anao ranabavy a, Fantatro ny fiainanao. Raha ohatra nihatsara ny fiainanao nandritra an'izao fitondrana izao dia asehoy anay eto. Asehoy anay eto dia ahafahanay manamarina hoe normal ianao raha milelaka amin'ity fitondrana ity. Fa raha ohatra kosa tsy izany izay izay fantatro, mifankahalala tsara isika, ok re le lainga e. Fa raha manana an'izany porofo resaka milliard nahodina tao amin'ny mama zany ianao dia avoay eto zany manome alalana anao mihitsy avoay eto zany an raha misy gazety na tsy haiko ze hitanao hoe mombamomba an'izany e na ze nanome information anao zany avoay eto fa tsy maninona anabaviko ianao dia sahiko miteny anao an'izany fa dia zay le izy an tsy tokony hataitra antsika ze mpanaraka ny pejy ireny olona ireny fa jereo fa mitovy foana ny zavatra lazainy ary anamarihako anareo tsy mihaino ny video lazaiko izy ireo Matetika ny video teneniko eto a, matetika tonga mihoatra ny 15 minitra. Fa jerevo tsara fa hivoaka zao ty video ty, fa roa minitra na iray minitra aorianan'io dia tonga dia mihazakazaka izy rehetra rehetra mametraka commentaire manaratsy. Jerevo tsara izay zavatra izay ahafahanareo hoe izy ireny dia nokaramaina manokana mihitsy hiady amin'i Rapetsambava eto amin'ity satria efa hitan-dRareo fa miparitaka be ny video Rapetsambava dia izay no adidiny manaratsy. Nisy fotoana moa nisy mpanakanto, mpanakanto malaza nanao an'izany. Fa hitanareo fa tsy namaly aho satria ny antony tsy hanome lanja ny zavatra tenenin'ireny olona ireny aho, olona miteniteny foana tsy handeha hamaly an'izany aho. Amin'izao fotoana izao misy influenceur, efa fantatrareo angambany, kaontiny an, Léonide Dassaeff, izay ny kaontiny. Niditra namako izy an, fa rehefa nojereko sy narahanay sy ny ekipako dia fantatray hoe iza ny ao ambadika, dia efa nesorinay moa izy, fa tiako ho henon'ingahy Léonide Dassaeff, izay tsy ho teneniko ny tena anaranao, fa efa taraiky ianao, ary efa tsy mandaitra intsony ny chantage ataonao amin'ireo olona izay nenjehinao taloha hitakianao vola ankehitriny, fa hoe lazainao fa hoe sahirana ianao an, mila vola, afaka manadio an'ireny ianao. Izany mantsy ny fomba fiady amin'itony zavatra itony raha tianareo atao, tianareo fantatra hoe misy amin'ireo milaza influenceur ireo, rehefa mahafantatra na mahalala dossier anankiray fotsiny dia tambazany vola Ireo olona izay voakasik'izany hoe avoakanay ity raha ohatra ka tsy tsy omenareo vola ohatr'izao izany. Efa nisy ny influenceur tany Madagasikara nigadra tamin'izany, izay miverina indray moa izy amin'izao fotoana izao, fa izay no teneniko anareo hoe efa fantatr'tsika izany. Aza asianareo resaka akory ny amin'ireny olona manaratsy sy ireny fa alao izy hanao ny fanaony foana, alao hoe olon-dRajojo hoe mpanodim-bola milliard mamaha sy ny karazany. Tsy asiantsika olana izany, efa novaliako taminareo izany tamin'ny vidéo, ny amin'ny 99% ny mpanaraka pejy efa mahalala an'izany daholo ka tsy ilaina hamarinina intsony izany, ka dia izay no tiako tenenina aminareo androany hoe ho avy ny hetsika, ho avy ny hetsika amin'ity herinandro ity mety ho maromaro izy, n'inon'inona hetsika hiseho na rahampitso eo amin'ny treize mai satria raha ny fahazoako azy hisy hetsika eo amin'ny treize mai amin'ny roa ora tolakandro hidina eo daholo ny ankabeazan'ireo mpianatra sy ny syndicat sy ny na antoko politika inona ianao na tim ianao na tgv na irmar ianao na inona mandana mirotsaka eo satria ady iombonana ity ady iombonana ity Aza mitondra loko politika fotsiny fa rehefa handray fitenenana raha ohatra ka omena fitenenana nareo a dia ny ady amin'ny karana izay no iadivana aloha izao, karana sy ny mafia sy ireo mpitondra fanjakana miaraka aminy ka dia izay ny antso avo ataoko aminareo androany a, mahereza daholo. Mankasitraka koa ny amin'ireo efa namaly tamin'ny antsonay telo mianadahy ny amin'ny cagnotte hanampiana ny nahazo voina ny niharam-boina tany Tamatave ary mbola hanaovako antso avy any, hanaovako fanentanana hoe mbola fotoana izao ahafahantsika manao an'izany. Misy manontany nareo hoe enao ve nanao? Nanao aho tompoko a, fa io tsy ireharehana fa azonareo verifier-na any amin'ny le cagnotte nataon'ny ranabavy Cynthia any misy anarako any dia fantatrareo ny nataoko fa tsy anjarako ny hiteny an'izany eto. Zay fa dia mahereza daholo Madagasikara an'ny Malagasy.